Souka Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makaneka fitsun, tungava malaki omni, magazai baulai. Eo! Zara kami di baulin. Afaka zara ntas? Kil di manju chabez. Baulin. Pura sa di mandai cha. Souka Vitre, baulai, baulin na manul chawanau, ni vavau. Nanamafy ny premier-ministra fa tsy iova ny tetehandro fifidianana be ny tanàna ary iraika amin'ny 30 jolay no anaovana izany. Tsy miditra lalina amin'ny raharaha anatin'ny Malagasy kosa ny Amerikana hoy ny fanazavana nomena izy ireo androany raha nanontaniana momba ny fidinana an-dalambe sy ny fisamborana ny tranga ny faran'ny herinandro teo. Ny plakevitry ny governemanta no mamaritra anisan'ny boriboritany eto amin'ny kommunina ambanivohitra Antananarivo taorian'ny fandavan'ny RCC ny andininy faefatra tamin'ilay volavolan-dalàna aotraotra tety tsipika 5.5 mikasikiny sata manokana Antananarivo tsy afa-po tamin'ny fanapa-kevitra noraisin'ny RCC saingy tsy afa manoatra intsony ireo solombam-bahoaka manoloana izany raha ny nambaran'ny lantora Kotomanga. Aina ho lasa fivarotana amin'ny Madagasikara ankolaka ny kaody mine vaovao hoy ny avy amin'ny syndika matianina amin'ny arena kibonitandry azovahana amin'izany ireo mpandraharaha vahiny amin'ny fividianana ilay tany vao afaka mitrandraka manoloana ireo mpandraharaha malagasy rapitso no ihona amin'ireo mpandraharaha ny ministra. Efa nampidirina mponjy ireo zandarona moa ilay kartie mobila tany Mananjary hoy ny sekretera-panjakana ny adidiny zandarimarim-pirenena. Tsy eo ampelatanany zandarimarim-pirenena intsony ny raharahamomba ny fakanan-keriny sy ny volabe tany Tomasina izay nitazonana mpikambana telo ao amin'ny G6 ary efa eny amin'ny fitsarana. Any Kenya roa ny maty 30 naratra raha efatra ny vomafy tao anatin'ny fanafihana ny oniversite any Garissa. Ny Shebaba rafitra somaliana ny Alkaida no heveri ny mpanara-baovao fa tompony antoka tamin'izany ny andindinin'izay fitrana. Des nouvelles gammes de produits débarquent chez Baulai. Des produits performants possédant une polyvalence incroyable. Des produits de première qualité, premier choix, marque originale, qui transforment votre univers avec modernité et savoir-faire. Alors dès maintenant, faites vos achats dans tous les magasins Baulai. Joyeuse Pâques avec Baulai. Baulai, toujours meilleur. Souka Vitre en Outapenac, menuiserie en aluminium, rideaux métalliques, volets roulants, vitres, tôle. Souka Vitre en Outapenac, 020 22 682 28, 033 11 256 63. Souka Vitre en Outapenac, très sincèrement à votre service. Bon ben je vais partir là. Hein. Ok. C'est bon là? Ouais. Pas de bisous? Non, ça va. Rejoignez Annick Beauté, spécialiste en coloration, coiffure d'événements, tissage, coiffure pour hommes, pack mariage. Oh, pas de bisous? Non, ça ira. Voulez-vous être une femme sublime, attrayante et sûre de vous? Mon secret, Annick Beauté. N'hésitez plus, affirmez votre personnalité chez Annick Beauté. Annick Beauté, notre secret. Efa ela no nitadiavako shampoing azo antoka sy tsy manimba ny volo. Shampoing tena mety aminy ary manamanitra azy ela. Sady matia ampiasa matetika e. Izany no nahatonga anay nifidiny shampoing vao. Shampoing papay, mampangirana sy malala ny volo misarimbotra. Shampoing menthe, manadio sy manamaivana ny volo misy angatrana.
Shampoing citron, man metan da kan voul moram tir menak. Vau shampoing, til voul peri. Vau, vau shampoing citron, papay itsman, am sachet savang. Ampifaliana no anasana tsika rehetra anatrika ny conférence lehibe izay karakarain'ny fiangonana pentecôtista mitambatra eto amin'ny faritra ze ny alarobi fahavalo ka hatramin'ny alahady faharoa ambin'ny folo ny volana aprily izao eny amin'ny toby ambodratrimo isy fampianarana manokana alinanao isaky ny tapany maraina izay hoentin'ny mpitory teny avy eto an-toerana sy ny vahiny avy any amerika anisan'izany ny evanjelistra nathan herod isaky ny arivo dia isy tory teny arahana vavaka mahery vaika ho an'ny mitadin'ny fanahy masina sy ny marary tongava maro tompoko LifeMed, c'est toute une gamme de produits d'ameublement d'une standing super classe, bien pour tous. Pour ma nouvelle maison, ce canapé est vraiment idéal pour me relaxer le week-end. Waouh! C'est tout à fait mon goût. Non seulement c'est décoratif, en plus, je vais pouvoir préparer mes petits déjeuners pour toute ma famille. Même les enfants rêvent d'être grands. LifeMed, Anoussa. Ni azon van kulak, ni tanandrin tsar, ni ornasa Madagascar Evolution Immobilier, de vounan mefafa pouanao, zem kasa evitan, fitz diana meme pon, ma panchsaina nao am fkarakaran antaratas rej. Kuja mila fanazavana fanampnianao, de ansuyaj ni lajana 03321. 099-06, Nari 034-14-099-06-22-566-54. Madagascar Évolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Fan da mine ne fana peja kacham zaitom nyantuk malagasy miaramenga de tungan ftona natateratsika. Any amin'ireo tompona ndraikitra isa-paritra na mivantana aty amin'ny foibe toerana Antananarivo, ny anaran'ireo kandida ho ben'ny tanàna sy ho mpanolotsaina kominaly mifanaraka amin'ny safidy tany fotiny alohan'ny zoma 3 aprily 2022. Izay manoro lalana mahitsy mamindra aina. Ny fampalambovao eto amin'ny fahita lavitra Cult TV miraba tomboka lasy tomboka vavy manasanao naraka izany hatramin'ny farany milaza ny tsy mbola nahavoarainy tatry ny governemanta ho mali ny senita rehefa nanontaniana androany tsy mbola fantatra mazava hatreto ny votoatiny ireo degrena ireo didim-panjakana momba ny antsipiriany ireo kômina vaovao ireo niakatra ho tanàn-dehibe ireo fizarana vaovao sy ny sisy etsyan-dany mbola ao anatin'ny fivoriana tanteraka ny senita tsy mbola nanome tatitra mikasika ny fikarakarana ny fifidianana nanamafy kosa ny praime ministra fa tsy iovany efa entsika ne omaly fa efa ny promulgue ny filoham-pirenena ny lalàna mikasika ny fifidianana kominaly ny azoko tenenina fotsiny zany dia amin'nyraika amin'ny telopolo volana jolay ny anaovana ny fifidianana manerana ny madagasikara ary izany fifidianana zany dia natao ho fanatanterahana ny programa nasa napetraky ny filoham-pirenena mikasika ny fametrahana ny fitondram-panjakana rehetra izay mbola tsy voapetraka eto amin'ny firenena ary tsara homariana fa ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny filoham-pirenena dia vonona tanteraka hanao an'izany fifidianana izany amin'ny fomba mangarahara eto amin'ny tanin'ny Repoblikan'i Madagasikara. Tsy miditra lalina amin'ny raharaha laharamarisaona ny amerikanina anjaran'ny malagasy ny mamaritra ny fahafahana miteny sy ny fahafahana maneho hevitra eto Madagasikara raha ny nambala ny manolotsaina amin'ny serasera eo anivan'ny maseovo amerikana malalaka ny rehetra amin'ny fanehon-kevitra saingy tsy tokony hisy endrika fanakorotanana sy fanonganam-panjakana kosa nefa izany fanandiadiana. Firenena mahaleo teny Madagasikara ka tsy hidiran'ny Etazonia lalina ny zava-nitranga teto tamin'ny faran'ny herinandro lasa teo raha nambarany ity mpanolotsaina amin'ny serasera eo anivon'ny masoivo amerikanina ity. Ho azy, tsy anjaran'ny amerikanina ny mamaritra ny fahafaha miteny sy maneho hevitra.
ny vahoaka malagasy no toko mametraka izany. Mahita ny tenako hoe zava-dehibe ho an'ny malagasy ny fananan'ny malagasy fahafahana amin'ny teny sy maneho hevitra. Tsy te hidiran'ny Etazonia loatra izay, amin'ny vahoaka malagasy angamba no tsara ametrahana izay fanontaniana izay. Teboka iray ho an'ny fitondrana Eradzonary mampianina nanatitrantitra ny tokony hanajanany zon'olombelona kosa nefa itipan'olontsaina amerikanina ity ao anatin'izay fanehoan-kevitra sy ny resaka demokrasia izay. Fought really, really hard to re-establish a democracy. It's not been easy. It's been a real challenge. Tsy tokony ho tsinitsiniavin'ny mpitondra kosa nefa ny fanehoan-kevitra. Arak'izany, tokony homen-daza ny resaka fampiavanam-pirenena mba hahatongavana amin'ny fifampianonana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra raha ny nambaran'ity mpanolontsaina amerikanina ity hatrany. There are ways of expressing your views and there are that involve exercising your freedoms. Atreto aloha tsy mbola amin'izay ny zava-misy eto Madagasikara raha ny fahitany mpanara-baovao azy. Mandeha ila ny fampiavanam-pirenena, mbola mijanona ho kabary ambony vavahady avokoa ny ankabeazan'ireo fampanantenana nataon'ny mpitondra. Tsy mbola hita mazava ny fampiarana ny politika kapobeny governemanta, toy izany ihany koa ny draft-panjakana ho an'ny fampandrosoana na ny plan national de développement. Ny filan-kevitry ny governemanta no mamaritra ny isan'ny boriboritany eto amin'ny kominina ambanivohitra Antananarivo taorian'ny fandavan'ny HCC ny 5 tamin'ilay volavolan-dalàna ohatraohatra 3.5 mikasika ny sata manokana Antananarivo tsy afa-po tamin'ny fanapahan-kevitra noraisin'ny HCC 5 tsy afa-manoatra intsony ireo solombavam-bahoaka manoloana izany raha nambara ny lantona Kotomanga solombavam-bahoaka voafidy teny amin'ny boriboritany faharoa fanadidiana. Tombony ho an'ny governemanta ny fanapaha-kevitry ny HCC momba ny sata manokana Antananarivo. Tody tamin'ny tanjona iriny amin'ny ahafahany manapaka ny isan'ny boriboritany eto amin'ny kominina ambanivohitra Antananarivo ve ny fitondram-panjakana ankehitriny. Tsy misy azon'ireo solombavam-bahoaka tao intsony manoloana ny sata manokana Antananarivo taorian'ny fanapaha-kevitry ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana izay novoakomaly. Nanambarany tsy fahafahampony kosa nefa ny solombavam-bahoaka Lanto Rakotomanga voafidy teny amin'ny boriboritany faharoa. Iny raha jereny ny ao anatin'ny lalam-panorenana ao amin'ny 5/30 dia hoe tokony ho atao loa iny fizaran'ny boriboritany Antananarivo iny fa manamafy an'izay koa nefa dia ny article 5/50 izay miteny hoe la loi fixe les règles concernant les statuts particuliers de la capitale de la République. Mazava be angamba izany ka tsy haiko hoe inona no nahatonga ny mpiambana tao amin'ny fitsarana avy ny lalam-panorenana nametraka an'iny izany fa izaho. Ny soron'ny ministeran'ny atitantsy ao anatin'ilay lalàna aotraotra 3.5/2 ireo andiny voalaza ny HCC fa tsy manaraka ny lalam-pandrenana toany 5/4. Atreto aloha mbola mijanona ho enina anisan'ny boriboritany eto andrenivohitra. Malalaka kosa ny filan-kevitry ny governemanta mamaritra sy manapaka anisan'ny boriboritany eto Antananarivo renivohitra raha ny nambaran'ny mpahalalàna imbika anankile izay ny fampiresaka taninay tamin'ny antso atarobi. Ny lalàna compétence d'assemblée nationale zany a mikasika ny collectivité décentralisée ny attribution ny de suite fa kosa satria zareo misy principe la hoe à chaque collectivité décentralisée correspond zany a misy constitution administrative raha mikasika constitution administrative any a de iny a de compétence ny état zany pouvoir réglementaire zany. Niverina araka ny tolo-kevitry ny governemanta sy ny ministeran'ny atany andry araka izany ny famaritana ny isa sy ny faritry ny boriboritany eto Antananarivo. Toraka izany ihany koa ny famaritana ny andraikitry ny délégué au maire izay voalaza ao anatin'ilay 5 izay nitondrany HCC fanamariana. Aina ho lasa fivarotana ny Madagasikara ankolaka kosa ny code minier vaovao io ny avy amin'ny syndika matianina amin'ny arena ankibonytany. Aina ho lasa ny vahiny ihany koa ny ankamaroany ireo tany misy arena ankibonytany ary mety hampiemotra ny mpandraharaha malagasy izany. Tsy ny famidiniana ny famolavolana ny sata vaovao ifehin'ny arena ankibonytany ny GEPM. Teboka maro ao anatin'ny volavolan-dalàna io tsy mifanaraka amin'ny fiarovana sy ny fampandrosoana ny sehatry ny fitrandrahana arena ankibonytany. Olivandriniala.
Efa hatramin'ny volana janoary lasa teo ireo mpandraharaha madinika sy ny sindikany matianina amin'ny harena kibon'ny tany no nitady fiaramiasa tamin'ny ministera. Tsy mbola nisy anefa hatreto fifampitsiniana nafakana ny hevitr'izy ireo mikasika ny amolavolana ny SAT ife io sehatra io fivoriana iray no efa notanterahana niaraka tamin'ny ministera saingy resaka ankoatry ny fakankevitra no natao nandritra izany. Milaza io volavolan-dalàna vaovao io fa tsy ampy anaovana fitrandrahana ny fahazon-dalàna hitrandraka fa tsy maintsy miaraka amin'ny titre foncier, izany hoe mila mividy ilay tany aloha vao mahazo mitrandraka izany. Tsy d'accord zay amin'ny votoatin'ilay fanovana tadiavy ministera atao. Tsy maintsy vidinao ananao titre na ananao bayan fiteotika na ananao accord amin'ireo tompontany a le tany trandrahanao a zay ianao vao mahazo mitrandraka. Zavatra miolaka zany a ivarotana ny tany amin'ny vahiny 10 000 km² ny droit amin'ny permis de recherche ho ana société anankiray. Raha ohatra zany ka misy société 50 dia eniky Madagasikara, aiza no alehan'ny Malagasy teratany. Voatonona ho isan'ny mpandray anjara amin'ny famolavolana io satany harena kibon'ny tany io anefa ireo mpandraharaha ireo teny amin'ny ministera. Isan'ny teboka asiam-panatsarana rahateo ny mikasika ny tombontsoany izy ireo ankoatra ny fijerena ny tombontsoany firenena sy ny toe-karena Malagasy. Anisany okitiana hoe ahoana ny ahatao atonga ny mpandraharaha Malagasy tena ho tafiditra ao anatin'ity sehatry ny harena kibon'ny tany ity. Mikasika ny tontolo iainana. Tontolo iainana izay tsy afaka misaraka amin'ny firarahana harena kibon'ny tany satria ny harena kibon'ny tany dia ny ankalamanjana fa tsy ao anaty trano. Dia le fananan-tany. Ahoana ny fifandraisan'ny mpanan-tany sy ny mpitrandraka? Mety mandehibe ny resaka hoe toterena ny olona tsy maintsy anaiky. Tsy any io fa samy mananzoany ireo olona anankireo na mpitrandraka na le tompon'ny tany. Dia tsy maintsy arindra zany ireo. Ho lasan'ny vahiny izay sahy hividy tany ny ankamaroan'ny tany azotrandrahana eto Madagasikara na hiena ny faharisian'ny mpandraharaha hiasa eo amin'io sehatra io. Ireo raha fehezina ny ahiahy ireo mpandraharaha malagasy raha lany io satany harena kibon'ny tany io. Ny zoma ho avy izao no hivoro miaraka ny ministera sy ireo mpandraharaha ireo fivoriana izay hiandrandrany reto farany ny tena fakana ny hevitr'izy ireo. Ny faraparan'ny volana jona kosa no aroso eny amin'ny anteny miram-pirenena ny kôdy minier. Niakatra 20 hatramin'ny 30 isan-jato ny vidikazo eto an-drenivohitra ankehitriny vokatry ny rotsakorana be nandalo teto amintsika sy ny faharatsian'ny lalana ary ny vidiny solika niakatra 500 ariary ny planche, iray alina ariary hatramin'ny 5000 sy iray alina ariary kosa ny madrier lehibe. Manoloan'izany mitanany ireo trabona mividy azo anamboarana ny tranon'izy ireo. Izy ireo izay tsy maintsy mividy azo noho ny faharavan'ny trano fonenany fanadidiana. Maro amin'ireo trabona no efa tapaverina eny amin'ny toeram-ponenany ankehitriny. Maro ihany koa ireo tsy maintsy manamboatra sy manatsara ny toeram-ponenany taorina ny tondra trano farany teo. Tsy ny isany azo no heverina fa ho azo amin'ny vola teo am-pelatanana no nentina nody. Izay zao vidikazo eto hitanay sontsa be mihitsy andeha izy tsy otsiny taloha zany satria raha mividy planche 4 mètres sao zay taloha 12,500 dia lasa niakatra 15,000 ilay izy amin'izao. Vola tsy dia manana nefa ny zahako simba ilay tranoko. Tsy maintsy manamboatra satria tsy afaka mitaraina ny fandrakana fohibe satria ahoana moa ny hitarainako amin'ny fandrakana fohibe? Za zany tsy hitany ao anaty repertoara amin'le hoe tsabona satria ny zavatra any simba dia tsy maintsy manamboatra. Tsy maintsy mividy an'le azo a zany hoe na 17,500 io na ohatriny ny planche io dia tsy maintsy mividy an'izay satria tiako mba hiaina ny zanako sy ny vady aman-janako. Araka izany, raha 5,000 ariary ohatra ny planche 7 metatra teo aloha, 3,000 ariary izany ankehitriny. Raha 5,000 ariary ny 2 metatra teo aloha, niakatra 2,000 ariary izany ankehitriny. Nahitana fiakarana 5,000 ariary avokoa ny vidikazo fampiasa amin'ny asa fanorenana toy ny planche, ny poiron, ny voalizy sy ny sisa. Nahitana fiakarana 1,000 ariary kosa ny hazo lehibe na kesika na kininina na hazo ala. Raha 5,000 ariary ohatra ny kesika lehibe teo aloha, niakatra 9,000 ariary izany amin'izao fotoana izao. Efa misy hatrany amin'ny 7,000 ariary ireo hazo ala. Antony maro no mahatonga izany hoy ireo mpivarotra. Mienaena ny mpanjifa satria lasa niakatra be ny sy fiakarana any amin'ny 30% any à cause na gazo alina resaka transport a de nisy an'le fahavaratra cyclone teo. Noho ny orana be loatra angamo de ratsy loatra ny lalana de lasa manatombo be le gazo alina lan'ny kamion mpitatitra entana amin'ny atitra Antananarivo. Izay zany no tany hafo ny tena fiakarany raha ny fahitana azy. Afaka roa volana izany hoe amin'ny volana jolay ihany ho any vao mety hisy fihenam-bidy ny azo.
Miankina amin'ny toetr'andro sy ny fahavitan'ny lalana nefa izany raha ny fanazavana azo. Eto amin'ny tsenakazo isotry manokana, mahatratra tany amin'ny 500 taonina isan'andro ny azo miditra sy mivoaka ny tsena. Ka miamanodidina na eto sotry mpitondra azo izany eo eo any 500 mihoatra eo. Dia raha maina moa ny tany matsatsatsa amina 20 aro ohatra izany. Tsy ny eto ihany anefa no ahitana mpivarokazo, ahitana izany avokoa manerana ny boriboritany enina, Moramanga, Ambatondrazaka, Antsirabe, ireo amin'ny ankapobeny no mamatsy ny azo ampiasaina amin'ny asa fanorenana eto Antananarivo renivohitra. Efa 178 ariary isan-taona no alohan'ireo mpianatra monina eny amin'ny cité universitaire saran'ny trano fonenana ny jiro sy ny rano raha mandanatra amin'ny 5 alina ho an'izany ireo mpianatra manofa trano. Tafakatra 2 arivo ireo tsy mianatra intsony mbola mibody ireo trano ireo. Menomenina ireo ray aman-dreny mpianatra sy ny mpianatra vaovao afaka bakalorea lafo ny ofanitrano eto an-drenivohitra. Tokony hafainganana ny fanesorana ireo mpibody toerana ireo mitarazoka ihany koa ny fizarana ny trano lehibe vaovao miisa 2 hatramin'ny andro ny teteza mety fanadiziana. Manakaiky ny maimaim-poana ny saram-ponenana sy ny fotodrafitrasa nomena ireo mpianatry ny anjery manontolo eny amin'ny tombon'izy ireo eny Ankatso, Ambopo ary Ambatomaro, 700 ariary isam-bolana aloha isan-taona, izany hoe 178 ariary tsy misy ankoatr'izay no vola alohan'ireo monina eny amin'ny cité universitaire. Raha ny 70%-n'ireo monina eny no nolazain'ny koroa hafa tsy mpianatra intsony, tsy marina kosa ny filazana izany hoe ireo mpianatra. Izany mety misy fa visy izany. Fa raha araka ny filaza moa hoe ny rehetrarehetra hoe 40%, 60%, 75% ireny izany tsy marina. Ankabezan'ny trano ety amin'ny anjery manontolo dia mpianatra daholo, misy mpianatra daholo ny ao fa ny olona miara-mipetraka amin'ny mpianatra angamba misy ny tsy mpianatra. Ilay fianakaviana izany tsy maintsy mba misy mandalo miara-mipetraka, berger izany ilay izy. Tsy misana ny fandoavana ny fakturan-jiro sy rano ny hofa-trano lafo ireo mpianatra eny amin'ny cité. Ny mpianatra tsy monineny fa manofa-trano kosa mandany 8 arivo ka hatramin'ny 2 arivo sy iray alina isam-bolana amin'ny jiro sy rano miampy ny hofa-trano 3 alina hatramin'ny 9 alina ariary. Izany hoe 5 alina eo eo ankoatra ny sakafo. Miainga amin'io tetipolio raha 2 arivo ireo mpianatra voalaza fa tsy ara-dalàna monina eny Ankatso mandidina ny 1000 tapitrisa ao anatin'ny iray volana ny faty antoka ho an'ny fanjakana. Io 1000 tapitrisa io tetibola tokony ho nisitrahan'ireo mpianatra misoratra ara-dalàna eny amin'ny anjery manontolom-panjakana. Mpianatra 9 arivo no zakan'ireo efitrano fandraisana mpianatra eny amin'ny cité ny mpianatry ny anjery manontolo. Avy roa ianio anefa hoy ny koroa no mipetraka amin'ireo trano eny manodidina ny 2 arivo amin'ireo no tsy ara-dalàna sy tsy mpianatra intsony. Misy ankizy tokony hianatra nefa izy tsy mianatra no migrevy dia tsy mitombona izany ilay zavatra atao. Aloha ny mpianatra tokony hianatra fa tsy mianatra kosa tsy tokony hipetraka amin'ny oniversite. Rehefa tsy mpianatra tokony niala daholo, tokony niala satria izay avy mpianatra tao koa dia tokony hoe niala satria efa be dehibe ny ankizy tsy manana trano. Be dehibe ny faty antoka satria be dehibe ny zavatra miasa. Na resaka narany izany na jiro ny etoana daholo ny mpianatra. Tsy ovaina ny fomba nentina nanaovana ny mutation teo aloha ato ny fanisana ny mpianatra monina eny amin'ny cité. Alavaina hatramin'ny 30 aprily ny fangatahana trano fonenana. Tsy misy novaina fa midika ve izany fa tsy zava-dehibe ary tsy maika ny fanovana ireo teboka ireo izay nokasainy kroa sy mpantsina. Tsy nahazo mpanazavana ny mikasika izay tena nandresy lahatra ity rafitra ity iverin-dalana tamin'ireo fanovana saika natomboka ireo. Atreto, azo antoka fa izy fiantraikany amin'ny fitarazoany fahazoandreo tena mpianatra efitrano izao fiemorany kroa izao. Andrasana ihany koa izay ho vokatr'ilay fifampidiniana ny fanaovany rotonta androany teny vato izay tsy mbola nahazoana akony hatramin'ny androany tolakandro teo. Efa nampidirina amponja kosa ireo zandarona monina faty an'ilay kartie mobila ka niteraka korotana tany Mananjary ny 24 Marsa teo raha nambara ny sekretera-panjakana miadidy ny zandarimarim-pirenena androany. Tsy eo ampelatana ny zandarimarim-pirenena intsony ny raharaha tamin'ilay raharamo momba ny fakanan-keriny sy ny volabe tany Toamasina izay nitazomana mpikambana telo amin'ny G6 refeny amin'ny fitsarana izany ankehitriny fanadidiana. Raha tsy aivina, niteraka rotaka tao Mananjary ny fihetsiky ny zandary roalahy tany Mananjary. Novonoin'ireo zandary ny kartie mobile, nitrotra ny vahoaka, nanantona tombon'ny zandary, nitifitra ny zandary. Olona 5 no hita ofisialy fa maty, ankoatra ny ampolony maro naratra. Mbola misy kosa tsy hita faty. Efa mitoboka, efa MDA ireo zandary maroalahy ireo. Efa MDA. Io moa zany cour criminel ordinaire de raha vao misiezay zany ny cour criminel de ho tsarainy zareo any Mananjary zany.
Etsy ankilany kosa raha tsy ahivina, zandary miisa telo no nandroba mpandraharatsy roa firay vao avy nakavola tao amin'ny banky izay niraitsikombakomba tamin'ireo zandarin'ny G6 sy ny mpitandro filaminana sasany tany Toamasina. Tao Moramanga no tratra izy ireo niaraka tamin'ny vola 50,000 tapitrisa ariary. Efa tsy andraikitry ny zandary marina intsony zandry raha izany ary nambaran'ny jeneraly Paza Didier Gérard hatrany. G6 mbola any amin'ny nametrahana azy any ry zalahy. Ireny zany G6 zany hitanareo, G6 zany ane 120 gendarme surentraîné. Ataontsika hoe telo zany a ny tsivalapandry a de efa voasazy izy. Fa tsy zany akory hoa niteneniko foana hoe tsy atokisa antsika nyreny G6 izy professionnel reny. Fa mbola any misy anazy any zareo any Tsiafa e. Fa mbola any zareo hatramin'izao. Efa any amin'ny fitsarana koa ne ny raharaha. Ny fiaramiasan'ny polisy, zandary, miaramila, io ny fintina feno nataon'ny Premier Ministra tamin'ny lahateny nandritra ny fahaenina amby 20 taonany zandary maripirenena androany. Nampitera fahaizana tetsy anosy izy ireo androany. Nisy fampiratiana ireo fitaovana ampiasain'ny zandary sy ny fiasan'izy ireo raha toa ka sendra misy ny korontana. Tontolo ny fandrarana hojerena manokana manomboka izao. Ireo mpandraharaha madinika sy salantsalany eto amintsika amin'ny alalan'ny tetika saiaingy vahaolana ara-kevitra, ara-teknika sy ara-bola no atolotry ny Sonapara, BGFI, Bank Madagasikara sy ny Solidity izay nampivondrana ny fahaiza-manaon'izy ireo ho fanatsarana ny tontolo ny fandrarana tanjona ny fampivelarana ny fampiroboroboana ireo orinasa madinika ny fanamorana ny findramam-bola sy ny fiantohana ireo mpandraharaha malagasy fanadidiana. Nanapa-kevitra ny Sonapara, BGFI, Banky Madagasikara sy ny Solidis ampivondrona ny fahaiza-manao sy ny traikefananana ka hanolotra vahaolana ara-kevitra, ara-teknika sy ara-bola ho an'ireo mpandraharaha madinika sy salatsalany. Tanjona ny fanomezana vahaolana ho azy ireo afaka misafidy an'ity karazana tolotra iray ity araka izany ny orinasa ary afaka manantona avy hatrany manontany ny antsipiriany amin'ireo orinasa telo nanambatra ny herin'ireo. Tanjona amin'ilay izany a dia ny fanomezana vahaolana ho an'ny orinasa madinika sy salatsalany. Ny zavatra hita mivaingana zany amin'izao fotoana izao dia sahirana mihitsy izany ny orinasa amin'ny fangalana findramam-bola any amin'ny banky. Donc izany ny vondrona anankitelo zany no miaraka, Sonapara, BGFI banky dia Solidis. Dia ireo vondrona orinasa anankitelo zany anatin'ny sehatran'ny fikirakirana vola no name vahaolana anankiray izay tena hita hoe tena mety hahafa-po sy ahitana vahaolana ho an'ilay orinasa madinika salatsalany. Nomena anarana hoe ainga ity tetikasa ity mahatratra 30 hatramin'ny 50 tapitrisa ariary ny famatsiam-bola amin'izany, mivaly 80 andro monja aorian'ny fangatahana. Izy io zany a dia ny fampindramam-bola ainga ny anatin'ny 100 andro any a dia afaka ny orinasa manantona anay zany a mahazo fetra-bola any amin'ny BGFI banky a Sonapara sy amin'ny garantie an Solidis. Io fetra-bola io a dia eo amin'ny 3 tapitrisa ka hatramin'ny 50 tapitrisa ariary zany. Ny fepetra amin'ilay izy a dia nataonay mihitsy izay anamavanana anazy. Ny vidiny koa dia nataonay mihitsy a zay tonga anazy ho sahala n'ilay orinasa madinika salatsalana. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ny tetika sahainga, nisy araka izany fifanaovantsin'ny mpiara-miasa teo amin'ireo mpiara-miombonantoka 5-30 volana ny faharetan'ny fampindramam-bola ary azo eo ny hoe izany. Tanjona amin'izany ny ampivelarana ny ambaindain'ny orinasa malagasy mba hahafahany izy ireo mivelatra. Ireo orinasa madinika karamainy ireo orinasa lehibe mahazo ny tsena ny fanamboaran-dalàna no manao kitoto ho ny tale teknika ny kômina Antananarivo renivohitra ity tompona andraikitra ity izay nangataka ny tondra valiteny tao aoriany ny filazana ny zava-misy ary ny fanontaniana nentinay teto anivo ny fampalalam-baovao omaly amboarina avokoa ny lalana rehetra ato anatin'ny boribory tany enina efa voaray ny vola anatanterahana izany hosaziana kosa ireo orinasa tsy manao tsara ny asany fanajajiana. Vahaomaly no taterina teto amin'ny fampalalam-baovao ny ahiasin'ny fanontaniana apetraky ny mponina momba ireo ampahan-dalana mora simba sy ireo izay tombolana sy mpanamboarana eto Antananarivo renivohitra taorin'ny rotsakorana farany teo.
Efa voarainy vola anamboaran'ireo lalana ireo ny tompony andraikitra saingy nisy ampahany nanaovana assainissement. Le resaka hoe nyresahana andriamatoa ministra moa zany le hoe 11 miliard ariary a iny a fandaminana avy any ministera moa iny za tsy de hiditra lalina amin'izay loatra fa isaorana azy a araky ny teneniko teo a nisy ny ampahambola nomeny ny ministera zany tamin'izay fotoan'izay anaovana ny assainissement anjaran'ny kommunina ary zay moa ny tenenin'andriamatoa ministra hoe anjaran'ny kommunina kosa manafaingana sy manatsaraingana an'ireo lalana fivoahany rano maloto zany a ahafahana ny orinasa manamboatra ny lalana eto ambony a. Orinasa mpandraharaha efatra lehibe no nahazo ny tolotrasa ho an'ny fanamboaran-dalana eto Antananarivo renivohitra. Ireo orinasa ireo no nisafidin'ny mpandraharaha madinika iaraasa aminy amin'ny fanapenana ny lavadavaka na ny tiptop. Nisy tamin'ireo orinasa madinika ireo nefa tsy nanao tsara ny asany ka mahatonga ny lalana tsy haharitra. Misy nanao foana tena tsy mety tsy araky ny règle de l'art amin'ny fanamboaran-dalana no ataon'ny sasany ka eo no eo ihany izahay rehefa mahazo antso a na ohatra hoe mandeha mahita manao contrôle ka tsy mety ireny zavatra ataon'ireny entreprise manamboatra ny lalana ireny a dia tsy maintsy ajanona eo no eo izy a na tenenina hoe tsy mety io zavatra ataonareo a fa ataovy a amin'ny ara-dalàna. Efa ela no nandrenesana famboarana ny lalana. Efa ela ihany koa no nahitana fa feno lavadavaka ny lalana ary izay vita dia simba ao anatin'ny fotoana fohy. Ireo tranga ireo no nampiahiahin'ny mpanara-baovao fa lasa afaka ny tompony andraikitra jinjany kely sy kopaka isasahana izany. Re indray ankehitriny famboarana indray ny lalana ary ho vita aorin'ny paka izany. Isy ihany koa ny fanamboaran'ireo pave izay mitotaly 8 kilometatra manerana ny renivohitra, ohatra amin'izany ny eny Ambatonakanga sy ny eny Antsakaviro. Taxi moto miisa efatra no niditra voriary ny talata lasa teo tsy ara-dalàna araran' ny tompony andraikitra eo anivo ny fitsiriana eto Antananarivo ny fampiasana azy ireny atreto tsy mahazo mivezivezy sy mitondra olona eto Antananarivo ny taxi moto. Fanadidiana taxi moto a taxi moto raha maika arzareo a raha maika monjelera a. Ray volana izay nentina teto amin'ny fampalalam-baovao ny fisian'ny bizina vaovao teto Antananarivo ny taxi moto dia tsy ankatso ny tena nahitana azy ireo ary miisa 20 izy ireo no mivezivezy eto Antananarivo sy ny manodidina. Tamin'ny fotoana ny fanadihadinana nambara izy ireo fa ara-dalàna ary nahazo fahazoan-dalàna hitrandraka zotra eto Antananarivo. Izay aloha mahazo fahazoan-dalàna fa amin'ny kommunina. Androany anefa nilaza ireo tompony andraikitra eo anivo ny fitsiriana ireo fiarakaretsaka eto Antananarivo fa tsy azo ataony mitaingina azy ireny tsy ara-dalàna ary tsy afaka mivezivezy eto Antananarivo intsony ireny taxi moto ireny. Mampatsiahy izahay a eto anivon'ny direction an'ny transport eto Antananarivohitra fa ny moto taxi zany a hatramin'izao dia tsy ara-dalàna koa manentana zany izahay zay mahita olona reny moto taxi ireny fa tsy ara-dalàna reny. Indrindra fa momba ny sécurité zay tena hoe moto za moto zany a dia tsy manana visite technique araka teny baky visite technique a na le fitsiriana ny fiara mba hahafahany miasa fitsiriana ara teknika ny fiara mba hahafahany miasa. Ny moto nefany a dia tsy manana an'izay ka noho izany a dia tena hoe zava-doza ho antsika mpandeha zany a raha hitaingina le moto reny tsika satria ny antsika zany a dia tsy voaharo mihitsy amin'ireny taxi moto reny ka zay koa zany dia anisan'ny fepetra anankiray a tsy ahafahan'ireny moto reny a hiasa eto Antananarivo renivohitra. Raha nita vaaolana ho an'ny ambotehazy ny taxi moto saingy atreto izany voarara ny mampiasa ireny taxi moto ireny eto andrenivohitra raha tsy ahivina arivo ariary isaky ny kilometatra ny saran'izy ireny. Ny talata lasa teo kosa taxi moto miisa efatra no niditra voriera. Miroborobo kosa ny tsenan'ireo mpivarotra glasy mandehandeha amin'izao fotoana izao raha toa ka manodidina ny iray alina ariaratra amin'ny 3 alina ariary isan'andro ny masikarenan'izy ireny mahatratra iray alina ariaratra amin'ny 2 alina ariary isan'andro ny tombony. Raha tsy mbola mpitaha amin'ireo glasy mampiasa akora ambony kalitao azy izy ireny mahavelona ary mahasatrika olona ny glasy vita malagasy. Fanadihadiana eto Analakely sy ny manodidina manomboka amin'ny 10 ora maraina mpivarotra glasy mandehandeha eo amin'ny 10 eo no mivezivezy eto glasy tsotra vita malagasy jifaina manomboka amin'ny ariary 100 ariary ka hatramin'ny 500 ariary. Manafana rano dia mividy siramamy dia ampangatsahana aloha ny rano dia asiana siramamy atao ranony aloha malivonina aloha ny siramamy raha rano 1 litre dia siramamy iray kilao masoko arena zao ray alina dia 2000 ray alina ny lahy.
Arak'izany ranomafana, vovo-dronono ary siramamy. Ireo amin'ny ankapobeny no akora fototra anamboarana itony glasy itony. Ankoatra izay ny cornet izay alain'izy ireo 530 ariary. Misy kosa ny fomba fitehirizana ny glasy amin'ny fomba tsotsotra mba hampaharitra izany mandrapahariva. Izy zany efa misy fotoana izany dia asiana barana glasy. Masokarenanay izao efa miakatra 150,000 amin'izao. Cornera, ronono, glasy, siramamy. Nahita aza hoe tsotra itony glasy itony raha nita tetỳ an-toerana teo amin'ny 15 minitra nanaovanay ny fanadihadiana. Teo amin'ny olona 7 teo hoe no nividy glasy teto amin'nyity lehilahy iray ity. Tena mampitoky an'ilay glasy ary ilay glasy sady tsara mangatsiaka. Za aloha mbola tsy dia mihinana an'ilay glasy be a, fa ilay glasy kely aloha zao tena tsara. Na tsy mbola afaka mifampita amin'ireo glasy mampiasa akora ambony kalitao azy izy ireo, hatreto mandeha ary mahavelona ny fivarotana glasy mandehandeha amin'izao fotoana mampafana ny andro izao. Miroborobo ny tsenan'ireo mpivarotra glasy vita malagasy ireo. Manodidina ny 1,000,000 hatramin'ny 2,000,000 isan'andro ny tombony entin'izy ireo mody. Ny foibeny masiovo amerikanina ihany ankehitriny no efa misy toerana fanavahana fako azahodina sy efa manatanteraka izany eto amintsika. Paikady entina hiarovana ny faharinganany ny ala ny paikady tahaka izao. Araka ny nambarany teknisiana nanatanteraka izao tetika asa izao mbola lavitr'ezaka ny anatanterahana izany ho an'ny eto Madagasikara ny fampahafantarana ireo milina ireo no nentina nanamariana ny Journée de la Terre androany teny anivon'ny masiovo amerikanina. Tsy mbola misy kosa ny fiaramiasa eo amin'ny fanjakana sy ny orinasa tsy miankina. Manana ireo milina mpanodina fako sy rano maloto ireo ahafahana mampiana ny fako eto andrenivohitra manodidina ny 30 hatramin'ny 70% ny fako taratasy plastika baoritra sy rano maloto ao amin'ny foibeny masiovon'ny amerikanina no efa ahodina ankehitriny ho any eto andrenivohitra ny toerana eny andralanitra no toerana tokony ahitana izany fanodinana fako izany fanampanazavana. Efa hoe akatony izy io, efa hoe le olona rehetra miaina ao anatin'ilay andralanitra io a, efa misy programma an'asa be dia be vita, efa mipetraka daholo, efa nampianarina le olona andray hoe mianatra asa hafa izay vonina, efa vita daholo izany lamina izany. Fa ny zavatra iray tsy mbola vita dia hoe rehefa mikatona andralanitra dia makaiza ilay toerana manaraka. Fa raha ny tena izy izany a, izay toerana solon'andralanitra izany a, tsy ohatra an'andralanitra hoe fanaripako fotsiny fa fikarakarana fako. Bevarala mifety hafana ny hetsika iarahana amin'ny liana gazledi dadilova ry odiainy alatsinainy paka izao. Aharitra tontolo andro ny fampisehoana ira mandidina ny 70 no ataon'ny mpanakanto tsirairay amin'ny fotoana io. Voalohany no hiakatra antsehatra eto Antananarivo amin'ny fotoana io hanome fahafampo ireo mpankafy dadilova fanampazavana. Ny favonosana aloha dia fety dia feno satria fety io le didi paka tsika miaraka ao Bevalala ena nandrasantsika zay indrindrandrindra ho an'ny dadilova manokana. Milahy be mihitsy ny satria liana dadilova gasiledia hoadiaiko ataonay mipopoaka be mihitsy ny sady ao ny tena hitanareo any gasiledia. Dia mariko tsara fa izahay mpanakanto dia samy mandray anjara spektakla feno daholo ohatra ny hoe reny spektakla ataonay tsirairay ireny a, dia tsy miravantsika raha tsy hariva ny andro, izany hoe roasinareo mihitsy angambanizay vao irava ao. Tsy mila misahirana mandro sakafo efa misy sakafo any toerana, misy boisson any toerana. Za aloha dia miteny hoe tsy ontsoko nisy anareo fa raha tsy zany koa izay manjary tsisy mpijery dia mitonga ava re. Ti point la tonga de points amin'ny zany. Mety tonga de points kosa sahana ki, tonga de points. Lafim-baovao avy any ivelany kosa indray roa maty 30 naratra raha 4 no vomafy tao anatin'ny fanafianan'ny oniversite any Garissa maraina teo tany Kenya. Ny sebaby izay rafitra somalianina ny alkaida no heveriny mpanara-baovao fa tompon'antoka tamin'izany fanadidiana irahantsika amin'ny France 24. Andian-jolan'ny saritava no niditra nikeriny tao amin'ny oniversite any Garissa io maraina io. Tamin'ny 5 sasany tany itoerana no nanomboka nitifitra ny ireo mpianatra sy mpiambina ireo zolahy. Olona roa no maty tao anatin'izany raha 4 no naratra mafy sy ny miady amin'ny fifandraisana amin'izao fotoana izao. Efa tonga teny itoerana ny mpitandro ny filaminana sy mpamonjaina. Tsy nisy afaka naka sary ireo mpanao gazety, mbola mitohy ny fanafiana hatramin'izao. Tsy fantatra hatreto ny isan'ireo mpianatra sy mpampianatra tavela ao amin'ny oniversite any Garissa hatreto. Shebab, izay rafitra somalianina ny alkaida no heverin'ny mpanara-baovao fa tomponantoka amin'izay fanafiana izay. 50 kilometatra mialan'ny Kenya no misy ny Somalia ka matetika voatafika ny Shebab manomboka tamin'ny taona 1840 i Kenya.
De cosa rufțin am noi rău vom sunga, dar tunată ni fam pe la învăvote am niții în juvanții, ma fă ni prea mnici ce fați iuva ni teți în șpivian, bentana, aș ni recheam te pulzulei, numai nouă na iza, ni fana puțiș na punza cus, i rău zandajul na munile cărție mobilă, dar în mananzarul ni secretera panzacan, mi-a zid în izandar mari pirinin. Iun pe n-am ni fiara amun na man lună, ni utisme si ni mandit na iza, ni fandara na ta fata fara în piț, uvain ni fandara na mza, ni miure la cut malal. De reto sara ni fankalazana ni fahenina amby efapolo taona ny zandarimaria pirenena ireto no entina manakatona ny fampalam-baovao amin'ny tsy androany ity isaorana anao anaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao ho amby raha mipitso indray iveloma tompoko. Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makaneka fitsuni, tungava malaki omni, magazai baulai. Eo! Larakami di baulin. Afaka tsara ntas. Kil di manju chabe. Baulin. Pura sa di mandai cha. Nfa pala lamba vaudi anerano tamni soka vitre, baulai, vaulin.